Izy kilalao. Misy zavatra nosoratako amin'ity. Dia anontaniako ianao, dia raha ty soratako ity ny valiny a, dia mahay be aho zany. Fantako tsara ianao zany raha dikan'izay. Ato ambadika ity ny valiny. Zao le fanontaniana. Ie. Mihetsika indray ianao a. Physically, inona ny tianao a? Aty eto amin'ny vatako zany, inona no tena tianao? Sy hoe tsy haiko hoe manaitra anao ve ohatra na tsy haiko ohatrohatr'izany. Your eyes. Tena sûr a? Ie. Tsy niova le version a? Tsy niova le version. Zay mety tsy mahay teny anglais nge ny olona. Ny masonao. Ay ve. Ok ary. Ah. Tsy niova zany le version. Tsy niova e. Haiko tsara mihitsy kay. Ie. Zay zany.